Taloha ny baolina, tsy nisy ny maty, tsisy narary, tsisy korontana, naharesy tsika. Aoriana indray tsika mijery inona ny andaminana an'ireny zavatra maro be mitranga ireny satria dia hitanareo fa dia tena betsaka loatra ny olona teny amin'ny gradin na teo amin'ny tribune ary saritaka. Ny isan'ny billet natonta dia eo amin'ny 18 000 eo izany ny gradin. Ny tribune eo amin'ny 733 eo, ny central, latéral eo amin'ny 1600 eo, ireo izany no natokantsika tao. Manaraka dia mba any amin'ny kianja koa no ametrahantsika ny ezaka, satria heverina fa efa acquis izany ireny le organisation mikasika ny fidirana, ny fivoahana sy ny karazan'ireny, misy lesoka ny phobie ny kianja dia tokony ho jerena akaiky izany. Ny totaly ny ny ataontsika hoe ny vola azontsika moa izany ny tombom-barotra nialahan'ireo facture maro isan-karazany dia eo ho eo amin'ny 92 millions ariary eo izany nialan'ny frais isan-karazany.